Atolotry ny Viva Radio ho anareo izao alina izao. Tsikim-pandeferana. Tantara nosoratan'i Hasiny Gasikara Andriamiaina. Nahenoanao ny feo an'i Arliva sy Fety. Niaraka tamin'i Saholy sy Oly Ravaka. Nanatontosa Maningotra. Nandray feo sy nanatontosa ara-teknika, Aina Rasolofarimanana. Tsikim-pandeferana. Teritereo ihany ilay tady ry Tsiky fa ny lambanay koa mila miaha a! An ndray kosa e! Efa mba androany kosa ange no nataoko hanasana lamba dia maninona ianao no mbola manasa ihany? Fa angaha moa za mila miera amin-dry zay vao tokony hanasa ny lamba malotonay e! Ka efa mba nozaraina kosa ange ry Lanto e! Tsy tokony hanao an'izao ianao. Aa! Rehefa manana lamba maloto izay aho dia malasa fa tsy misy an'izany. Dia aleo ary raha mba rahampitso ny anareo ny ahazana e! Fa ndry ity ve mitady e? Maninona raha ny lamban'olona sasan-dry no andrasana rahampitso vao ahazona? Ka mba efa reto ange no mba fihinanako e! Tsy misokatra ny vavako raha tsy manasa an'ireto aho. Tsy misy rarahiko an'izany. Ny fantatro aho, misasa ny lambanay dia mila miahy. Ahoana izay ny hangatakatiny nefa tompony? Ao ary fa hindrana tady aho e! Tsy maninona fa azony ianareo. Zay ahay. Ary eo andehanako aloha fa tsy. Masaka ve izy ato ry Lanto a? Hay! Enao koa manaitra a! Mbola ho elaela mihitsy ary ko! Ataovy haingana ka! Za zany efa tena noana be mihitsy. Ka ny anabavinao ihany ange no nahataraiky ahy e! Fa fa nisy inona indray teo e? Enao koa anie hoa efa teneniko hoe mba mahaiza mba mandefitra e! Ka izy ihany ange no tsy azo nalamina teo e! Efa hitany aho fa nanasa lamba dia mbola nitonginy ho azy irery ihany ny tady. Amin'izay izy tenenina indray no miaka-peo ohatran'ireny inona ireny. Ka ohatran'ny lambantsika daholo anie ny hitako ao amin'ny tady ao e! Ka nentiny lasa nivoaka any ivelany any daholo ny lambako. Manakambo hono izy fa aleo hindrana tady e! Hay! Ary karakarao amin'izay hoa ilay sakafo e! Efa tena manao bal populaire mihitsy anie ny kakana ato anaty kiboko ato e! Ao re f'efa mikarakara ahy e! Ho avy e! Fa inona indray moa izany nataonao izany? Enao ty ve vehivavy lehibe tsy misaina mihitsy e? Tsy azoko koa ny antony mampiaviavy anao ity ry Tsiry a! Ao, mandrosoa aloha e! Tsy manam-potoana handrosoana ao aminao aho. Fa ny tiako hampidirina ao anatin'ny sainao dia izao, ovay ny fihetsikao raha tsy tianao ho voahilika ianao. Mazava? Tsiry a! Sao dia mba tafahoatra loatra ary ny fanjakazakanareo e! Lovia itambarana ange ity e! Ary za aza efa mandefitra monina ato amin'ity trano ity nefa nareo no manjaka sy migalabona amin'ny trano. Inona? Mba hazavao ahy kely hoe inona ny lova resahanao an? Ohatran'ny tsy misy taratasy milaza manko fa misoratra aminao ity trano sy tany ity a! Eny e! Marina anefa mbola tsy vita zara sy vita soratra amintsika ireo fananana ireo e! Nefa aza mba miseho manjaka tokana ianao. Fa iza aloha miteny aminao fa tsy mbola vita soratra amiko ny fananana e! A! Iza? Ataovy ao anatin'ny sainao tsy ampy fahaizana io fa manomboka androany dia mpihavy ianao ny eto fa tsy mpandova velively! A! Zany e! Maninona ry Tsiry e? Efa hoe zany hoa! Sa tianao koa ny hitakiako ny hofantrano any aminao? Tsiry a! Fa azon'ny inona ary ianao e? Tadidio fa ianao no nikirizako sy nandaniako ny fahatanorako. Dia rehefa tafita ve ianao dia izao no mba valim-pitianao omenao ahy? Esy aho e! Fa nisy nandidy anao tamin'izany angaha? Ianao no te hipingapinga anao an'izany eo koa anie e! Andray ry Tsiry, fa dia nahoana loatra e? Eny e, tsy manome tsiny anao aho, sady koa ny adala angamba. E! Dia mihevitra ianao fa hitsetra anao amin'izao ianao mody mitomany izao? Mazava anie ny teniko, adalàna anie ianao. Raha za ianao tamin'ireny an, tsy nikiry tamin'ny fanabeazana ahy izany. Nalaiko nanomana ny fiainan-tokantranoko e! Aiza izao ianao ity lasa tokan-tena? Tsiry a! Mandrotsindrotsika anaty foko loatra izany teninao izany. Tsy maninona e! Misaotra. Zay koa fa lasa e! Manirikiry ahy loatra ny maheno ny feonao mitomany ohatran'izany. Sh! Tsy manome tsiny anao ary Tsiry a! Mino aho fa mbola ho tsapanao ny soa nataoko taminao indray andro any. Mazotoa daholo nareo fa voky be aho ka. Sady efa taraiky be koa sao dia tara eto. Ary f'angaha efa manana frais ianao? Oay! Aiza ny frais-ko ry dada a! Mody atoandro moa ialahy io androany? Aa! Mbola ho eny Mahamasina aho hijery kiraro atoandro ko. Dia isana sakafo atoandro izany ianao sa ahoana? Aza isana fa mba ampio aloha ty volo ty ry dada fa mba any ange za no mividy e! Izay indray ialahy! Isaky ny mihetsika dia vola foana! Sy. Ao moa ry dada! Mba ampio sekanty fotsiny raha tsy misy vola any ka! Aa! Tsy manana mihoatra an'iny aho! Omeo aty iny 5000 iny dia ity 20 ity. Hay! Ianao koa o! Maninona izao raha mba omena azy daholo ireny? F'inona indray hoa dada koa izao? Nareo mianaka eo dia tena mila hanao an'izay hagantsy ny paosiko mihitsy ka! Aiza koa e! Izany no marina ko! Sady iza koa moa ny hangataka aminao ankoatra anay? Sa misy deuxième bureau any? Marenina eo ianao e! Azafady e! Kay! F'inona izany azafady sady manosika izany ry Tsila a? Ka raha tsy izany tsy fantatra hoe maika aho ko. Dia raha nianjera teo aho izao dia ahoana? Otri, dia miarina fa inona indray? Sa mbola miandry harenina? Indray ry Tsila, nenitoa anao anie ahy e! Sao dia mba tsy rariny kosa izany ataonao izany? Rehefa tsy rariny ramatoa ity dia hitsiny aho. Ary mbay ianao andehanako fa. Tsy mpianaka foana tamin'ny tsy misy dikany ianao sy ny reninao ka. Ie, ny olona mirehareha fa manan-janaka, ary tia anao, na ny vadiko boribory aza mbola misy vaky ny raha vakiana. Tsila, ok izay e, ampy tanteraka fa aza tohizana intsony. Esy aho hoe Ranenitoa e! Raha monamonaina dia mipetraha aloha maka aina fa sao dia miakatra eo ihany koa ny tosi-drà fa ho fanina ko. Marina ny teninao ry Tsila. Eny fa na ny faty tokoa aza dia misy sombiny raha potehina. Ary ity izany, tsy zanaka tsy vady. Humm. Mba tsy tiako ry neny ny mahita an'io anabavin'i dada io ka. Tsiky ve? F'iza indray? Fa maninona? Maharikoriko sy mahatsiravina ahy mihitsy ny mifanena aminy. Tsy hitako izay tsy androahan'i dada an'io mandeha any. Ka mbola misy anjara alovany anie amin'ity tanànantsika ity ry Tsila e! Na za koa aza mba leo mahita an'io ato. Lovina ry neny, ny zanaka handova an'izany aza tsy misy. Marina tokoa aloha izany e! Ie. Maninona ary neny raha resahan'i dada dia asaina ahiliny ihany io? Ok raha tsy manaiky an'izany ny rainao dia ahoana? Fa maninona moa izy no tsy hanaiky? Zavatra hahasoa ny zanany anie izany e! Ary mitsinjo lavitra be ianao izany an! Odry! Inona fotsiny ary no andraisana stylo sy kahie ry neny a! Tsy rovitra any ambony sezam-pianarana fotsiny ve ny ravim-pataloha? Ah! Dia mahita ho lazaina mihitsy ianao ity ka! Porofo izany fa hanao politika anie ny aty e! Izany? Ee! Izao dia efa mila mahay mikobaka am-bava sy manangon-karena. Na mbola mpisolo vava aza mety aminao ko! Andriamanitro ô, miangavy sy mitalaho aminao aho. Tsy miafina aminao ny sedra izay lalovako amin'izao fotoana izao. Ampatsiahivo an'i Tsiry, Tompo ô, fa ny mahasoa azy no mahalasa tokan-tena ahy. Sokafy ny sainy hahatsiaro ny soa rehetra nataoko taminy. Tsy maniry fahalisoana valim-babena avy aminy aho anefa fa mba tsy hankahalana sy tsy hanaovany tsinontsinona ahy ny ilaiko. Raha misy fahadisoako taminy Tompo dia mangataka aminao aho midiry anao ao am-pony mba hahafahany mamela an'izany. Ary izaho koa dia mamela azy amin'ny foko madio. Apetrako aminao sy eo am-pelatananao izany vavaka izany ry Ray be fitiavana. Amen. Aody ry Tsika a! Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Tsika ô! Fa angaha marary ity ianao e? Humm, fa ahoana? Misy itadiavan'i Tsiry ahy angaha? Mba manontany anao ako. Sady ohatry ny avy nitomany anie ianao izany e! Humm, sao dia mba afaka mampindrana vola aloha ianao e! Rehefa mandray ny karama tsy salambako aho dia mba averiko. Humm, fa vola atao inona ihany ity indraminao lafo ity ry Tsiky a! Sao dia heverinao fa banky ary na microfinance ka hahita vola hampisamborina anao lava izao ka! Ka marina re ry Tsiry tsy manana vary hohanina aza ao hariva izao a! Mbola rahampitso aho mantsy vao mandray vola. Fa inona ity mahazo anao? Humm, mba ame 2000 any aminao any aho aloha fa tsy misy vary anie hono tsika e. Fa angaha moa lasa misy budget natokana ho antsika ny vola ato an-trano? Ka tsy misy vary hono izy ok, mba ameo any moa e. Tsy misy vola nomanina ho an'izany fa misy vary mangatsiaka tsy lany ao anaty sopera ao atero any. Hum, ka na ny charbon aman'any an'izany aza anie tsy misy e. Enao koa ty dia maka lavitra. Mangalà re ao an-dakozia a! Tsy misy volamena an'ny anabavinao izany eo. Asaivo mangataka eny Ambohidahy izy na makeny Ambanidia raha mitady fa ny avy aty amiko aloha tsy misy e. Aiza hoy aho aminao izany vary izany? Ao an-dakozia ao fa ianao koa ity mandreraka a! F'inona hono no mahazo an'iny vadinareo iny ohatran'ny hoe misy zavatra vonjeny izany nge ry neny e! Tsy misy hanina hono ny anabaviny dia nitady vola 2000 taty amiko taty. Dia dia nomenareo ve? Tsia, aiza koa ny ahitako an'izany fa le ambim-bary saika nomena ny alika tamin'ny maraina iny no nateriny any. Ty neny ty koa dia tena mampime anah mihitsy ka. Fa maninona? Dia lasa nanatitra an'ilay izy ihany izany dada a! Mazava ho azy. Sao dia mba tafahoatra loatra amin'ny mety kosa ny fanambanianao anah ry Tsiry a! Angaha dia efa mitovy amin'ny alika na ny saka any dia izao ny ataonareo anah? Ka tsy misy vola fa io misy e! Sa dia tediavinao hangalatra mihitsy aty? Eny e, tsy maninona fa ho eto any io. Misaotra fa aleoko ihany amin'izao. Mba sarotra tiavina koa ty nareo ka! Mandraky ny efa omena mbola be avonavona ihany. Sao dia heverinao fa hamosavy anao ary zay ka! Mijanona fa aleo ny ahy omeko ny alika e! Eny e! Mba tiako tsiahivinao fotsiny fa nanomboka vao 9 taona ianao dia izaho no nitaiza anao. Dia maninona? Tsy mbola nanao tsinontsinona anao ohatran'izao aho. Ary tsy mbola nanome sakafo tsy zarizarenao aho na dia indray maraina aza. Nokendreko izay hahatafita anao nefa nony tafitako ve ianao dia izao no mba setriny e? Tsiry a! Fa tena ahoana loatra e? Aa ka! Leon'ny ranomasom-boay arotsaka ao aho e! Sady efa miteny anao foana aho hoe nenao sitrapo no te hanampy anah. Eny e! Izay filazanao azy ary tsy maninona e! Tamin'ny foko madio no nanampiako anao nefa dia tadidio tsara izany. Ary aleo koa handeha rangaha. Ohatran'ny mankaleo be ny mihaino rediredin'adala eto. Omeko lalana ary ianao e. Misaotra betsaka. Lanto a! Ô! Omeo ahy ny sakafoko raha misy. Rehefa tsy misy moa dia ndao hatory fa reraka aho. Fa inona ity mahazo anao e? Ohatran'ny olona mivika saina. Manirikiry ahy daholo izay alehako rehetra rehetra e! Ary arosoy hoa ilay sakafo! Fa nataony tsikinina tany ianao e! Hum! Heverinao fa tsy za nanatitra sakafo hohaniny indray no lazainy fa manambany azy? Fa ahoana koa izany? Nga hono izy alika na saka ka sakafo ohatran'ireny no omena azy? Vary mangatsiaka! Dia tsy niraharahiany izany ilay vary? F'inona indray? Matsiravina mihitsy! Hum! Dia tsy hitako izay maharomotra anao amin'izany. Ianao no te hakalaky sy hampitombo nangy amin'ny zavatra tsy misy dikany. Omeo ny alika ny vary fa aza manambitamby azy intsony. Izay mihitsy! Omeo an'i Tsila any omeny ny alika. Ny fahantrana efa mila mahamainty ny tarehy nefa miavy tsy feno ny anabavinao. Aa ka! Avelao any koa izany ka! Ny sakafo aroso sy rehefa vita e! Efa kely sisa fa mahandrasa kely koa aloha e! Ka karakarao haingana ve fa tena noana be mihitsy anie hoa za e! Manao karate mihitsy angamba ny kankana ato anaty kiboko ato. Aleo tsiky sy ny ambiny ho lanin'ny kankana sy ny hanoanana ao. Noana mafy aho izany. Inona re ny ataoko Andriamanitra o? Ilay zandriko moa izany dia lasa manilika sy mankahala tanteraka amin'ny antony tsy hay hoe inona. Nefa ange ka noho izy irery ihany no nahatonga ohatran'izao e. Variana tamin'ny fikarakarana azy aho ka tsy voakarakarako intsony ny fiainako. Tafita anefa izy ankehitriny ka tsy mahafantatra intsony satria sady mahantra no mavomavo. Mino mihitsy aho fa raha azony natao ny nandroaka hiala teto amin'ity trano ity dia efa nataony izany. Mety nena-masony amin'ny manodidina angamba no tsy hanatanterahany an'izany. Nefa mino aho fa tsy maintsy mbola ho avy izany. Efa imbetsaka manko no naheno azy nilaza fa azy irery ity lovanay ity. Eh, atao ahoana fa atody hiady amin'ny vato ve? Ny finoana fotsiny ny atao ambony fa mbola ho fony atody indray andro any e, ary hanan'elatra. Aza kivy akia ry Tsiky fa mbola ho avy ilay tsiky mantsipika. Voky be aho ka. Tapero ry Tsila ny vary fa aza dia miavokanina. Ka voky aho ako. Dia ariana fotsiny ve io aminao e? Atero any amin'ny nenitoa. Mino aho fa tsy ampy azy izay ilay vary saika nomena ny alika teo. Isy rehefa tsy lany lesy dia omeny alika any a! Tsy olona miavokanina ohatr'ireny no omena ny herim-poko. Izany hono izany e! Fa angaha kosa tsy nohanin'i nenitoa ilay vary teo ry dada? Nenitoa an'lah no tonga an'ilay fitenenana hoe saro-tiavina e! Ary hono marina hoa ry dada a! Maninona hoa raha roahana any izy io fa mahamenatr'olona be mihitsy miara-mipetraka aminy ato? Dia ho aiza anefa izy raha esorina eo ialahy ka? Asa! Asaivo maka fifindra-monina eny ambany tunnel ko. Sady angaha moa tsy hoe fanao irery ity lovy ity e? Noho izany, inona indray no nandrandrainy eo? Izany mihitsy. Sady izy angaha moa manana zanaka handova an'izay anjarany eo? Ka sarotra be ny hanatanteraka an'izany ry izy mianaka a! Soa ho an'ny zanakao ihany anie izany e! Tsy ho ahy mihitsy ary tsy ho anao koa. Marina mihitsy nge izany tenineny izany ry dady e! Ka aleo dinihana tsara aloha ny amin'izany e! Humm! Diniho eo ary ny anao e! Rehefa tsy hainao ianao dia miomàna fa za ny hanao azy. Sao dia mba afaka manasa ny lambanay aky indry ry Tsika? Be asa be aho manko dia tsy vitako. Fa lamba firy izany? Kelikely ihany e! Eo amin'ny 130 eo angamba ireo. Hay! Tsy maninona fa aleo ary ataoko e! Sitrany ahay mba vary charbon. Dia ataovy tsara sasa sy tsara pasoka a! Efa 50 ve ny manasa azy dia tsy mba mendrika ny ho tsara sasa? Ka ny fanasako lamba ange ary 100 ihany ry Lanto e! Hay! Mba ataovy an'izay moa akia a! Na dia ny mampihavana fotsiny ihany aza ve dia tsy mba asiana fihenam-bidy? Eny indray ary e! Tsy maninona fa ataoko. Hum! Ganagana mitety azy izany ry androany ry Tsiky. Ah! Ary aleo alaiko amin'izay aloha ilay lamba e! Hum! Mba vitan'izay aloha izany ny hariva sy ny ampitso atoandroko. Oadray! Fa tsy lambanay ve ireo sasanao ireo? Ie, anareo mihitsy ireto ry Tsila a! Fa nanomboka oviana indray moa neninay no niangazianao mpanasa lambanay e? Be asa be hono izy dia tsy afaka nanao an'ireto. Nampanaoviny anah. Hay! Dia sasao tsara aza ko! Indrindra ny akanjoko a! Tandremo sao mangana fa tsy manaiky aho a! Aza manahy fa ataon'i Taty madio tsara ny akanjo an'i Tsila e! Ny an'olon-kafa aza ve atao madio mainka fa ny anareo havana indray? Ha! Havana hono. Fa maninona? Iza koa mba manana havana an'ity sady mitovy an'i Katramine be mpanda be ohatran'io? En En plus mpanasa lamban'olona. Dai! Ratsy misotro ny ranon'ny kopako. Haa ndray samy vavan'ny lahy e! Kely io ve ialahy dia manao an'izany sahady? Ary inona aloha ity mahavariana e? Sa hanampy an'i Taty hanasa lamba? Aa ako! Variana fotsiny aho mandinika ny fanasanao lamba. Toa rapida be? Mba misy lamba madio amin'izany ve? Sa hoe maika handray karama fotsiny dia atao kaomandy maika? Avia aloha ianao vetivety ry Tsila a! Tsila! Mazotoa aloha ianao dia ataovy madio ary lambanay a! Tsy adala mihitsy Andriamanitra nampiray azy telo mianaka ireto ho fianakaviana iray ka. Tsy ray tsy reny tsy zanany fa mitovy toe-tsaina daholo. Izany angamba ny fomba fiainana irahan'izy ireo miaina ao? Humm. Za ve za tsy manana akohona an'ity dia tsy mahalala an'izany atao hoe marimaritra iraisana eo amin'ny mpianakavy e? Fa maninona ary neny no asainareo sasan'io olona io foana ny lambako a? Fa inona ny olanao e? Dia inona izao no ataonareo raha sanatria ka misy parasy na misy ao fotsy ireo lamba ireo? Sady amin'izay ireo ve tsy ataony sasa vandana fotsiny? Aa moramora aloha ianao e! Ary tsy zaranao aza ve izy nanaiky hanasa gratuit an'ireo toy izay hampanasana olon-kafa? Dia sady ratsy sasa no ratsy kobana nefa mbola andoavam-bola indray koa. Fa angaha asa soa no anaovany an'ireo izany? Ie. Ny ahy anie io zobavy tsara fanahy sady tsotra e! Ary dia tena loza fa afa-baraka ara zany ko! Fa maninona ry Tsila? Ka za nge mibaikobaiko be an'i Nenitoa e! Manaotra no ohatran'ireny hoe miala voly ireny. Ianao ty koa dia mampime atsy. Ianah koa izao mampime an'i Neny an'izany fahamenarako izany. Koa angaha moa izy mbola mahafantatra fa asa soa ataony io? Ah! Sao dia mba tsy mety kosa izany ry Neny ka! Fa maninona no tsy hety e? Ka izy anie izao manantena handray vola rehefa vita ireo e! Aa, marina ianao fa tsy fantatrao akory hoe inona ny antony tsy handraisany vola fa eo no miakatraka-poana ohatran'ireny iny ireny. Ka lazao anah ary e! Hitanao, mba hanamora ny fanilihana antsika ato a, dia nasaiko nanasa an'ireo lamba ireo izy. Tsy mandray vola izy fa mba ho fanonerany ny volako enina alina nalainy. Nalainy taiza izany? Hazavao tsara fa tsy azoko ilay tianao ambara ka. Izao ary e! Vola tsy misy izany fa foronina mba hanamora ny fandroahan-tsiry azy. Azonao amin'izay? Ody ry Lanto a! Mandrosoa aloha e! Vita daholo ve? Ie, reto. Vita fa mbola misy voapasoka ny sasany. Hay, tsy maninona izany fa hono hoa, aiza ilay enina alina? An? Enina alina inona ry Lanto? Aiza ilay enina alina fa tsy mody izaho indray mody ametrahan-dry fanontaniana eto e! Fa enina alina inona sy taiza no tianao tenenina aloha e? Mihevitra manko ndry izao fa avelako an-dry ihany iny volako iny a! Tsy azoko. Aza mody fanina eo e! Nisy vola nanaraka tany anatin'ireny lamba ireny. An? Ary mody tsy miteny aho satria te hitsapa an-dry. Maninona tsara ry Lanto a? Zany? Tena tsy nisy an'izany tao ka! Tena mba marina e! Ka inona fotsiny ary mahamahana an-dry ohatr'izao e? Andray ry Lanto. Tena samy hanina aminao aho fa tsy nisy an'izany tao amin'ireo lamba ireo. Angaha moa raha mody mitomany ry dia ataoko hangina izao resaka izao? Tena tsy nahita an'izany aho akia ry Lanto a! Dia ataoko inona ary izany raha hitako ary e? Eh, sy ahery tsika e! Fa tsy vola moa no tadiavin-dry matoa ndry nanasa an'ireny lamba ireny? Eny e! Ekeko ange izany e! Saingy vola tsy amboan'ny tavako fa tsy sanatria halatra sy fisolokiana akory. Tena tsy nahita an'izany akia ry Lanto a! Fa misy inona ato an-trano ato izany ry Lanto a? Ary inona no mampitomany antsika? Maty angaha Tsilaka a? Zany ny zava-misy ka asa hoe inona no ataonao? Tsika. Aiza ny vola izany? Tsy nahita an'izany ary Tsiry a. Minoa ahy ianao. Tsory amiko hoe aiza izany vola izany mba tsy hiakaran'ity raharaha ity. Haingana ianao. Izany moa ve tsy efa nandoavan'ny trosan'olona e? Io Andriamanitro no mahita raha tena naka sy nahita an'izany tokoa e. Tsy manina fa raha izay karama an-tsasalama tsy mahafaty antoka akory. Fa inona izao tabataba tsy misy anaran-desona izao e? Io mihitsy tsilo io. Io no nilaza tamiko fa hoe misy vola teo akaikin-dry tamin'izy niresaka tamin-dry. Tsila, marina ve izany? Ah, tsy marina izany. Marina ve izany sa tsy marina e? An? Ohatra mampalahelo ahy indray nenitoa. Nefa kosa miala tsiny aho fa ny soa tokony ho ahy aloha vao ny anao ko. Fa inona ity mampihenahena anao ity e? Lazao ahy ny marina fantatrao ry Tsila a! Marina ve hoa zany sa tsy marina? Ie, marina izany fa fa ahoana? Misy olana angaha ireny vola ireny? Hum. Lavo amin'izay ary e! Tsila, aza mijoro vavolombelona amin'ny tsy marina ianao. Hum. Ela be izany fa aiza ny volako ka? Zao e! Tsy manana teny lava lazaina aminao aho. Ny teniko fotsiny dia tsy mila jiovavy ohatranao aho. Ndray ry Noho Tsiry. izany dia lasa ianao mandeha. Lasa fa tsy ilaiko! Lasa! Tsiry a! Fa nahoana kosa e? Nahoana hoa ry Tsiry a? Lasa ianao e! Misy anjara lovako ange eto e! Tranon'i Dada sy Neny ity! Anananao taratasy angaha izany ka? Ohatran'ny amin'ny anarako daholo manko ity taratasin'ny tany ity. Dada a! Ho aiza kosa ary izy raha roahanao amin'izao hariva be izao? Tsy misy rarahiko an'izany lesy ry lekely ity a! Aleo izy handeha any amin'izay tany mahafaty azy any fa za indray tsy miraharaha an'izany a! Dia ho sahinao ve ry Tsiry? Anabavinao ne ahy e! Iray tampo aminao. Za ange no namolavola anao sy nahatonga anao olom-banona ohatran'izao e! Humm, nakaleo be zany ka! Zay fotsiny hoa! Tsy miasa saina amin'izany intsony aho. Zany foana koa ny ampatsiahivinao lava eto. Andray. Zay fanarahanareo efa lasa a! Mankarary ny foko ny mieritreritra an'izany. Zao ry tsika, rahampitso vao maraina tsy te hahita anao aho fa ho eto ny entakelinao dia miala ny tranoko ianao fa tsy te hahita anao intsony aho. Ary raha izay lova, lova inona moa no tediavinao e? Ny zanaka handova aza tsy misy akory. Andray, marary loatra izany teninao izany ry Tsiry a! Tsiry Andray kosa e! Ary lasa ianao mandeha fa tsy migogogogo sahala ny alika mitomany valala eo ka! Makaleo be! Sady tsy trano voapaty koa rato ka misy fisaonana! Lasa! Andray, ihany ary e! Veloma izany nanatahako izany! Tena mampalahelo be anah indray nenitoa ka nanenenako ny nanaiky ny zavatra nolazain'i Neny. Andriamanitro ô! Fona diso aho ary Tsapako ny fahadisoako. Nahomby ihany ny tetiko. Soa ihany aloha fa nanaiky Tsila e. Ary ianao azy koa moa ve dia tokony ho laviny? Baibaiako indry ry tsikim-pandeferana a. Dia ho sahako tokoa ve e? Nefa aleo lasa andraka fa manjary lasa zaraiko aminazy indray ny lova. Humm, miala tsiny aloha za ry tsika a! Na nahavita soa betsaka tamiko aza ndry dia tsy maintsy ivadihako fa lova be kosa itoko. Eh, dia ho sahanao ve ry zandriko e? Nefa tsy hanome tsiny anao aho satria mbola tanora fanahy loatra ianao. Tazomiko hatrany ny fandeferako e. Rahatrizay tonga saina kosa anefa ianao dia aza manahy fa mbola tsy mandà anao ny zokinao. Sao dia mba mila dokera akia ndry? Tompo a, mamelà ny helony. Dia lasa tsy mba nanao veloma akory ve akia? Lasa tsy manao veloma ange hono ka naman-tezitra e! Andriamanitro ô, tonoy ny foko sao dia hikasi-tanana an'ity vehivavy ity eto aho. Fa toa tsy miteny mihitsy hoa e! Sa malaina ny handao anay? Lanto a! Aok'izay f'efa resy aho. Vonona ny handeha fa tsy maninona. Hay! Aleo fa tsofiko rano ndry. Dia aza matahotra fa entiko am-bavaka ndry hahita an'izay antriandrian'ny lohan-dry. Misaotra e! Dia veloma any amin'izy mianaka any. Hay! Inona ary ity malahelo be ity? Aza malahelo fa manjary lasa tanàna haolo ny tanànantsika. Oay! Tanànanay kay moa. Diso diso kely tsy mahamoro a! F'inona ity mampanjonitra anao? Hum, ohatran'ny malahelo an'i Tsiky izany aho. Tsy haiko na le zava zatra mahita azy manasa lamba eo an-tokotany eo no mahatonga an'izany e! Hum, dia mba aiza tokoa raha izao no misy anazy amin'izao fotoana izao e? Asa, tsy haiko. Mety lasa namonjy olona mitovy saranga aminy angamba. Hum, ka olona mitovy saranga aminy ahoana anefa e? Aiza no misy an'izany Ranto a? Ka eny amin'ny fitobian'ny olona tsy manan-kelofana fa aiza indray? Sa misy toeran-kafa misy havanareo azonareo ipetrahana sy andehanana? Hum, havana aloha tsy misy e. Dia mba manahoana ary izy any izay? Fa za koa ve aminao mpaminany e? Ohatran'ny hoe za no nanatitra azy any raha niala teto izy. Sa lasa misy localiseur GPS ety amin'ny vatako? Ianao koa tsy azoko mihitsy. Inona izao mahakizitina anao amin'izany ka? Ka ianao tsinona mandreraka ka. Be fanontaniana manoatra an'ireny polisy manao famotorana ireny. Ka aleo ary fa tsy hanontany intsony aho raha izany e. Izay mihitsy. Ary aleo hanao raharaha fa tsy. Mety mba ho hitako ety an-dalana ety ary ve izay anabavin-draiko izay? Dia noho ny avy amiko sy ny teny tsy voahevitro daholo izao ny anton'izao rehetrarehetra izao. He! Ramose, mangataka fa noana e! Efa ho herinandro aho tsy nahita nohanina ankoatra ny rano. Mba miangavy re tompoko ô! Noana e! He! Mampalahelo anah zany ty ramatoa ty ka! Mba mangatsaka re ry zazalahy a! Mba omeo fa mahantra e! Hono hoa, fa aiza ny fianakavianao? An? Oay! Fa. Oay! Eh! Eh! Mba ampio ry zareo fa safotra ity olona ity ah! Ampio fa safotra ity! Ah! Eh! Eh! Andriamanitro ah! Nenitoa! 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 Fanamiana nenitoa ianao ah! Nenitoa miarena moa! Airato masonao! Ampio ry zareo fa aza ilaozanareo tangorona fotsiny ah! Nenitoa! Tata, tata, maty nenitoa, lozantsika. Ah, maninona io ity? Ny anabaviko, ny anabaviko. Lasa izy ry dada, sady mihetrika hono ny aretim-pony no reraky ny hanoanana be loatra izy. Andriamanitra o! Zokiko re ilay olona, ny anabaviko. Lasa nanaraka azy any Tsiky Mpandresena e! Ah, Tsiky a! Tsiky! Mifona re ahy e! Diso aho! Diso ahy e! Mifona re! Tsy mba tolaka ny tana nanao tsinontsinona anao aho zokiko! Aza ilaozana ahy! Aza ilaozana ahy! Tsiky a! Tsiky a! Mifona akia! Zao vao tena tsapako le tsikinao anaty fandeferana ry zoky a! Nolova! Nolova! Nolova ny nanaovako tsinontsinona anao! Lova hono, lova hono, lova hono. Ah, Tsiry a! Lova, lova, Tsiry a! lova, lova, lova. Fa inona ty mahazo Io. anao e? Io lova io, io lova io no nanaovako tsinontsinona. Lova, lova, lova. Lova, lova hono, lova be. Tsiry a! Fa inona ty mahazo anao? Dada! Manana lova be. Dada! Fa inona ty mahazo anao? Lova hono e. Dada! Dada! Lova be, lova be, manana lova be. Itsika hoe, itsika hoe. Itsika anaty fandeferana. Itsika. Le tsika fandeferana zoko. Itsika hoe, itsika. De zao sisa kosa ve no efa rano dada? Lasa dalo dada. Itsika lalandava. Vokatry ny nataoko ihany izao. Zany diso nanitsika an'ilay tsiky mpandeferan'ny nenitoa. Zany fositra e! Diso aho. Meloka aho. Tsiky mpandeferana. Tsiky mpandeferana. Tsiky mpandeferana. Tantara nosoratan'i Hasiny Gasikara Andriamiaina. Nahenoanao ny feo an'i Arlivasy Fety. Niaraka tamin'i Saholy sy Oly Ravaka. Nanatontosa Maningotra. Nandray feo sy nanatontosa ara-teknika Aina Rasolofarimanana. Tsiky mpandeferana. Tsiky mpandeferana. Tsiky mpandeferana.